Afaliana trany tompoko kilasy tompoko vavy no entiko mitsidika anao ao atokantranao ao isaky ny alakamisy tahaka izao atao anatin'ny fandaharana salangalanga, fandaharana izay vokarin'ny vondron-gazety l'Express de Madagascar ary mandeha eto amin'ny fahitalavitra RTA. Tahaka ny efa mahazatra antsika dia mitondra vahiny ao atokantranao ao mandritra ity fandaharana ity, ametrahantsika fanontaniana mahitsy mijoro mety hanindrona indraindray nefa araka ny efa lazaiko ombieny dia hampiakatra hatrany ady hevitra eto amin'ny firenena no tanjontsika. Andriamatoa Artsolava Rakotoson no vahintsika eto androany. Misaotra anao Andriamatoa Artsolava Rakotoson, nanaiky namaly ny fanasanay androany ary miarabanao. Miaraba ny Lova Rabary sy Rina Rasoava dia misaotra anareo ato amin'ny fandaharana zany ny antso anay resadresaka androany. Andriamatoa Artsolava Rakotoson moa dia mpanorona ny antoko manajary vahoaka. Ankoatr'izay izy dia mpahay lalàna ary anisan'ny andraikitra efa nitanany teto amin'ny firenena koa ny na sekretera jeneraly azy teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana tamin'ny fotoana ny tantanan'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Tamina sekretera jeneraly ny ministeran'ny fitsarananao Andriamatoa Artsolava Rakotoson dia nisy fotoana ianao zany ny fanerasera betsaka tamin'ny mpitsara ka amin'izay indrindra no animpanako ny fanontaniako voalohany angamba hoe nisy amin'izao fotoana izao eto Madagasikara somary manahirana ihany ny toe-draharaha raisitsika ohatra ny eo amin'ny lafin'ny fitsaram-bahoaka izay anisan'ny vaovao nalaza tamin'ny faraparany teo ny tany Nosy no ohatra tiako tenena fa tsy ny tany Nosy ihany satria maromaro ny trangana fitsaram-bahoaka nisy teto amin'ny firenena. Efa akaiky ny tontolon'ny fitsarana ianao, raha ny fieveranao azy inona no ataontsika hoe mety ho andraikitry ny fitsarana satria ny fitsarana matetika ny voaten'ny olona hoe tsy mahatoky ny fitsarana intsony ny vahoaka matoa mitady hanao ny fitsarana manokana. Inona ny tena mety ho andraikitra ny fitsarana amin'ity resaka fitsaram-bahoaka izay manomboka mebetsaka sy heverina karazana ohatrany hoe mahazo laka eto amin'ity firenena amin'izao fotoana izao. Misaotra betsaka amin'ilay fanontaniana satria nataontsika hoe fitsaram-bahoaka zany dia hoe misy atokon'olona mihevitra hoe voan'ny marina zany hoe misy famonoana na fangalarana dia mahatsiaro izy hoe tsy nikarakara ny fanjakana malagasy zany ny momba azy, zany hoe tsy nomena ny rariny zany izy eo anivon'ny fitsarana na anivon'ny polisy na gendarmerie dia lasa zareo manao valifaty. Zay zany natao hoe fitsaram-bahoaka, zany hoe andian'olona zany dia miteny hoe Rakoto na Rabe na Randrino nangalatrana namono ny havanay dia andao izy vonoina na angalarina netana nadorana ny tranony. Dikan'izay zany dia en situation de faillite zany le fitsarana satria izay indrindra ny ilaina ny fitsarana hoe ahafahana tsy isiany ny valifaty. Ny problème valifaty hoe mamono ianao androany fa raha pitso ny havan'le maty ny vononao amono koa dia tsy hita intsony hatraiza le fetra zany amin'le famonoana samy malagasy. Ka zay zany mazava-dehibe an'le hoe fitsarana. Ka raha ny tena marina matoa misy zavatra ohatran'ireny zany dia araka lazainao tao tsy mahatoky ny fitsarana intsony zany ny ampahan'ny vahoaka fa tsy hoe vahoaka rehetra. Ary anisan'ny tsy fahatokisany dia mety misy lafiny maromaro. Ny lafiny resana matetika moa dia hoe ny kolikoly, zany hoe mihevitra ny olona fa ny olona meloka zany afaka mivoaka madiodio noho ny volamena ny eo amin'ny fitsarana. Misy koa ndraindray nefany hoe mety tsy ezana loatra le sazy, sazy maivana loatra zany le sazy azon'le olona, zany hoe aty amin'ny fototra lalàna mihitsy zany misy olana. Raha ohatra ka heveriny fiarahamonina fa hoe enjanona koa ohatra ny dahalo dia anjaran'ny fanjakana zany mijery hoe hatraiza zany ny fanenjanana n'le fanenjehana ny dahalo ohatra. Ka io arakaraka le faritra. Ka ny tena hoe lafiny teknika amin'ilay izy hoe ny tena fanao zany amin'ny zavatra ohatran'ireny dia ny fampanohavana, zany hoe procureur na procureur général no mijery an'le faritra manokana hoe inona ny tena mampitantaina ny vahoaka amin'ity faritra ity dia manao politique pénale manokana, zany hoe iza ny sazaina voalohany, iza ny enjehana voalohany satria ny enti-manana moa tsy dia hoe betsaka. Raha ohatra tany Nosy Be zany jerentsika le cas dia anjaran'ny procureur ny Nosy Be na procureur général amin'ny Majunga zany ny faritra Majunga no mijery hoe inona zany ny priorité, zany hoe lara-pahamehana ao Nosy Be. Dia mazava angamba ny zavatra anseho fa ny ankizy zany sy fiarovana ny ankizy no lara-pahamehana ho an'ilay vahoaka.
ka misy mesure pénale azo atao ohatra hoe ny arrestation préventive aveo ohatra expulsion na touriste na fanakatona établissement hôtelier na koa fanazazina ny ray aman-dreny zay mivarotra ny zanany zay ohatran'ireny zany no fijerenan'le izy ka inona nefa ny mahatonga an'izay hoe misy zavatra tahaka izany azo atao nefa inona ny mahatonga an'le hoe avela hitranga mihitsy aloha le karazana ohatrany hoe fahatezeran'le mponina ao amin'le toerana vao misy hetsika tahaka ireny atao ireny fa hatramin'izay ohatra ny avela mandalo fotsiny le izy inona ny mahatonga an'izay les professionnels judiciaire sy ny police ny gendarme zany tsy maintsy ataony zay manakaiky an'le vahoaka dia mihaino an'le feo na statistique na zavatra ohatr'izany ka mety hoe misy défaillance ve le fanatorana vahoaka sy firesana amin'le izy débordé ve le procureur sy le olona mifarotra sa hoe tena le olona mihitsy no misy problème déontologique ka manaiky an'le fampijaliana vahoaka ohatran'ireny zany hoe anjarany ka zay ny ilaina ny fanjakana fohy be raha ohatra ka misy défaillance systématique zany dia manao inspection na mijery akaiky an'le zavatra na mihaino ny député avany sy ny solombavam-bahoaka hoe inona mitrangany aminareo zany hoe ny firesahan'ny fanjakana sy ny vahoaka zany nahitana hoe aiza le tendance amin'ity faritra ity raha tsy zany manko miandrona le fahafatezeran'ny olona dia mipoka reny zany araka ny fiteny malagasy hoe sarombolany mipoka tara loatra ka efa tsisy azo atao ntsony satria teritra le olona dia matimaty foana ny andany sy ny ankilany fa tsy maintsy enona zany le feon'ny olona inona zavatra mitranga aty aminareo raha nitraika efa hitanao zao tamin'ny anao tao amin'ny ministeran'ny fitsarana inona ohatra ny zavatra tena ataontsika hoe concret azony eny anivon'ny fitsarana atao ielana amin'izay satria hipetraka foana koa tsy inona ny olana hoe tsy ampy ny enti-manana sy ny sisa sy ny sisa raha za manokana zany raha ohatra ka jerentsika nosy be mino fa tsy maintsy asiana opération coup de poing kely izy zany hoe jerena zany reny établissement notoirement connu mandray zazakely reny dia mety hoe anaovana fermeture ve zany hoe amena rariny any zany le vahoaka na temporairement mba ahafahana mampidina le tension indrindra moa zany fotsaraina le olona zany zao arytsaraina ty-tanana zany hoe lavitry ny havana zany no anaovana azy mba tsy hipoka nosy be fa tsy maintsy mandray andraikitra zany hoe inona ny calmena le faritra zany amin'ny mesure pénale sy rétorsion amin'ireo olona zay mampijaly ny ankizy ihany na ohatrohatr'izany zay le opération coup de poing fa matetika nefa ny opération coup de poing eto amintsika atao indray mandeha dia rehefa avy eo mangingina any tsy misy toyany fa hoe andavanandro mihitsy amin'ny andavanandro le izy voalohany aloha tsisy kolikoly tonga dia tsonona le resaka rehefa tsisy kolikoly zany le fitsarana na le professionnel manodidina ny fitsarana azoazo ihany ny fandehan'le faritra satria rehefa mitory zany le olona dia fatapatany hoe mety voasazy ihany le olona toriana any manko tena problème mitory le olona nefa ny avototra le olona toriana ka zay fanasaziny zay zany no fanafotony amin'ny lafiny andavanandro zany hoe dia ny fandraisana an'le victime zany hoe le olona voan'ny voina zany fandraisana azy mba hoe asiana-panajana fijerena an'le fianakavian'le voa hoe vangina ny trano izy zavatra ohatr'izany zany hoe le communication zay aseho an'ny vahoaka zany hoe akaiky ny vahoaka ny fitsarana fa tsy hoe kory miantona ary ambadika ary dia tsy fata fa zavatra tsisy idirany amin'izay dia mahatoky izy zay zany le hoe concrètement tsy maintsy atao zany ka mety hoe nomination na olona vaovao ve fitavana olona vaovao ve ary changement na responsable ve zay zany mety mesure raisina raha ohatra ka raha mikasika an'le fandraisanao to ihany dia matoa Artsolavy Rakotosan hoe nakarina taty iny moa fa hitantsika hoe nampiakarina taty Antananarivo reo ilay azo lazaina hoe voaroiroy tamin'iny raharaha iny zay zavatra zay zao efa anisan'ny hoe niteraka atezerana ihany koa an'ireo mponina tany Anosy tsy tokony fotoana ihany koa hoe ahafahan'ny fanjakana mametraka hoe voafehanay ny lalàna voafehanay ny fandriampahalemana raha ho tokana tazonina tany Anosy ihany nanaovana ny raharaha-pitsarana sy ny fampitorana an'ireo rehetra voaroiroy tamin'iny raharaha tany atoerana iny raha ny tena marina za moa zany tsy ampierinasa ntsony ka tsy fantatro hoe aiza ho aiza le tension sociale ao Anosy fa matoa nakan'ireny raha tompona ndraika dia mino fa hoe mety voatazona angamba n'le fitsarana zany hoe rehefa tsaraina zany olona dia mety misy vahoaka manodidina eo ka eritrereto hoe manafika tapoka an'le lapa-pitsarana zany le vahoaka mety vao maika mifampitifitra zany satria tsy maintsy arovana le lapa-pitsarana raha zay no miseho ka mety noho ny fahatsapahany raha tompona andraikitra ny toerana hoe ambony loatra le atezerana dia aleo zany décentrena le raharaha-pitsarana fa marina ny anao hoe raha tena dinina zany
efa manomboka tsy zakatsony zany le faritra zany dia tsy maintsy misy mesure raisina araklazay to hoe asiana opération coup de poing ve akatona ve l'établissement sasiny asiana expulsion ve tsy maintsy amena rariny kely any zany le vahoaka fa tsy voatazona izy matoa lefa ty zany dia aloaloha zay fa tsy siny le hoe sanatry ny vava hoe vahoaka manafika lapam-pitsarana vao maika mitatra be le crise fa indraindray koa ve Andriamatoa Artsolavy Rakotoson le mpitsara tena mieritreritra hoe olona tena ambony be mihitsy tiako tenena moa zany mikasika hoe kolikoly ianao kely karama ve mpitsara tokony karamaina be tokoa ve mpitsara raha mihoatra mipiasa mpanjakana hafa nefa tsy tokony andraikitra efa napetraka taminy ve zay hoe fijerevana fahamarinana sy ny hoe iza ny diso ao anatina raharaham-piarahamonina na fanolanana samy hafa zany raha ny tena marina aloha tsy mpitsara rehetra no anina ny kolikoly ary fatapatatra ihany hoe iza le mpitsara tena voakasika izy io hoe fa misy mpitsara tsy naotrina tsy manaiky an'io mihitsy izy io araklazainao to hoe vocation ny fidirana ny fitsarana zany hoe vocation ka mety aty amin'ny formation sy ny recrutement zany no ahitana le ankizy hoe iza marina ny tena vonina nanao asa-pitsarana le mitsara nge tsy hoe akory le olona lavitry ny vahoaka fa noho ny adidiny mena anazy any dia tsy mahazo manatona ohatra ny vahoaka izy ny antony so dia meloko atapoka le olona resahanao naniavanao ary andraikitra hafa mihitsy zany io fitsarana io anika amin'ny lafindray zareo mihaino an'le olona ihany nefa koa tsy mahazo dia hoe miaraka be am'le vahoaka am'le izay le izy manasazy ny mpitsara na raha ohatra resaka penalina na koa manapaka hoe ty tany ty ny ato fa tsy an'ny ato adidy lehibe ary mavesatra fa misy ihany le vocation mpitsaraka ka ty amin'ny école magistrature na ty amin'ny recrutement na ty amin'ny fitazanana mpitsara vaovao 4e grade reny no tena andraikitry ny lehibe zany hoe ahoana misy ankizy azo tenenina ihany hoe sa tena tsisy hevitra tsony ampiakarina conseil discipline misy ihany zany le système fa misy ihany ve zany mpitsara hoe mba voasazy zany misy fa ohatra ny tsy hen'ny olona man tsy hitan'ny olona satria ny fieritreritan'ny olona zany mpitsara indrindray moa misy ihany tamin'ny mpitandro filamina hoe maniakatra godisy ihany dia ohatra ny mpitsara voasazy zany ohatra ny vitsy ny tsy hainona nefa nisy fotoana ny mpitsara zany raha tadiditsika tamin'ny taona 14 raiky amby 14 reny efa niaiky mihitsy hoe misy lesoka eto anivon'ny tontolon'ny fitsarana rehefa avy eo nefa ohatra ny tsy dia henoheno hoe inona ny toy an'ireny nolazaina fa ho atao reny zay zany mahasaripady an'izy raha ataontsika pahabe maso le hoe reto mpitsara reto voasazy dia so dia vao maika mitatra le tsy fatokisana fitsarana hitanareo zany fa zao fandehany araklazaina koa nefa raha tsy atao mazava loatra le izy fa mety hoe publication na statistique ohatra zany no fomba fanao hoe tamin'ity taony ty dia nisy mpitsara zao nampiakarina conseil de discipline ary zao no sazy nivoaka atao amin'ny conseil de discipline fa le hoe le anaran'le olona kosa ngamba tsy mety satria le voninahitra le olona ary tsy akory hoe diso indray mandeha nge dia diso mandrakizay fa mety hoe le statistique ngamba zao no asiana effort kely hoe asiana ezaka kely hoe mahavoaka zany hoe firy ny mpitsara voasasy tamin'ity zavatra ohatr' zany zay ngamba no azo atao eto amintsika mbola somary mifaningotra ihany ny fahefana mpanatanteraka sy ny fahefam-pitsarana anaty fotoanany fifidianantsika zao raha aminao inona ny tokony ho fanapaha-kevitra raisin'izay filohan'ny repoblika holany eo amin'ny resaka fanatsarana na famerenana ny asan'izany fitsarana zany raha mijery koa azy le institution zany efa eo daholo misy ny conseil supérieur magistrature mety hoe misy réforme kely atao angambany eo raha za manokana angamba ny renforcena ny présencen'ny raha zao situation ny fitsarana zao mety renforcena kely ny présencen'ny membre ny exécutif zany hoe ny ministère ny fitsarana satria zany mbola atao mafimafy kokoa zany ny satria zany misy dérive le système dia misy fotoana zany tsy maintsy misy reprise en main le corps raha zay moa zany ny hevitry manokana fa ny fond le izy tsy manao intervention zay zany ny fond le izy eto misy fanoeran-kevitra kely ihany ve zany matoaritsy lavitra Godson hoe tsy asiana intervention nefa ny atao mafimafy ny techniquement zany ny ministère ny fitsarana zany no membre en conseil supérieur de magistrature ary izy no matetika maheno ny feon'ny fitarainan'ny olona le hoe doléance dia izy zany mahita hoe ty farity betsaka fitarainana zavatra ohatr' zany ka intéressant amiko raha ohatra za manokana hoe ao anatiny ohatra secrétaire général ministère zany amin'ny manaraka eo
ahafa amin'ny teny hoe ty fary ty misy problème ohatrao, ty fary ty misy problème ohatrao, ty mpitsara ty misy problème ohatrao. Zay manko ny autorité traditionnelle raha ty amin'ny fitsarana malagasy. Zay zany hitako hoe mety réforme à contre-sens araka lazainao tao ho proposena raha ohatra ka zao manko sur le terrain rehevo miala tanteraka ny exécutif raha tena réalité zany dia misy corporatisme ihany le corps ka mety tsy manana hery le corps zany za tsy hiditra lalina ny fomba fanaovana élection zany misy teny tokony jerena satria misy tsy mazava le hoe ahoana ny fanaovana élection idirana amin'ny conseil supérieur de la magistrature ka ny autorité extérieure amin'ny corps ndray ilaina ihany marina fa misy somary technique le resantsika misy universitaire sy laïque moa fomba fiantso azy ao anatin'ny conseil supérieur de la magistrature fa ny hevitro zany raha niveau de crise magistrature raha fijery ko azy ilaina fidirana autorité zany anatin'ny le conseil ny filohan'ny république ve mbola tsara ao anatiny io ihany tantana satria ohatrany hoe ny filohan'ny république no filohan'ny matetika izy tsy mivory akory en la forme zany izy no ny filohan'ny république zany no garant zany hoe izy zany mitompon'antoka amin'ny fitsarana zany hoe raha ny tena marina ny adidiny zany miaro ny fitsarana malagasy mba tsy potika na tsy idiran'ny corps-ny législative sy ny namany nefa ny atsika eto ampiasain'ny filoham-pirenena zay moa zany saika nohizako ny fanontaniana hoe afaka apetraka eto amintsika ve ndre matoa Artsolavy Rakotoson zany hoe fahaleovantena ny fitsarana tena hoe mahaleo tena izy na eo ary zay le hoe misy olo tena mpanantanteraka ao anatin'ny ny corps de magistrature zay mesure temporaire za tsy miteny hoe atao définitivement zay le système nataontsika nge fitsarana nge dossier-na olo-pirenena izy io tsy hoe misy hoe fahaleovantena kapobeny fa misy hoe dossier ohatra zany miatantsika sanao sanatria ny vavivadian'ny lela dia ny dossier anao sy ny dossier ako zany mijerena ka ny fahaleovantena fitsarana zany dia ny ahafahan'ny mpitsara mijery ny anaty dossier fa tsisy resaka koatr'izay hoe iza marina iza ny diso zay le fahaleovantena ka any zany jerena hoe le tsisy intervention na tsisy fanerena kolaka na mivantana zay ny atao hoe fahaleovantena ny fitsarana fa ny fitsarana kory tsy hoe maleo tena dans l'absolu mamoaka zay didim-pitsarana tiany na mamoaka zay tiana atao fa misy lalàna misy code de déontologie misy règlement misy décret sy arrêté zay ampiariny amin'le dossier fa ny tokony maleo tena izy amin'ny fitsarana ny dossier an'olom-pirenena zany zay asehony vahoaka eo aminy inona no antoka afaka hanomezana andreo mpitsara hoe rehefa tena mandray fanapahan-kevitra anankiray izy dia tsy matahotra mihitsy na misy teritery na misy intervention na misy fidirana matahotra sanatria hotratra zay ohatra misy any zany bloc de principe ataontsika amin'ny teny français bloc de principe zay ohatra zany inamovibilité zany hoe mpitsara zany tsy azonao afinafina toerana ohatr'izao raha tsy misy décision vari amin'ny conseil supérieur de la magistrature na ohatra zany ny carrière koa zany jerena mba tsy ho voany les sanctions dia jerena akaiky koa zany ilaina ny conseil supérieur de la magistrature hoe jerena en détail mihitsy hoe nanao zavatra tsy nety izy hoe sa hoe nanao zavatra nety zany hoe misy any zany le principe zay fiarovana ny fahaleovantena mpitsara le izy hoa efa eo daholo fa le toe-tsaina sy le toe-panampiarana an'le izy zany no ny zava-dehibe satria raha menanao marana eny matoa Artsolavy Rakotoson ohatrany hoe tsotra ihany le manatanteraka ny asa ao anatin'ny hoe raha hoe miresaka fitsarana dia ao anatina fahamarinana dia hoe na misy inona ny parametra ny velany sy ny facteur hafa tsy tokony hoe misy mampanafa avoaka zay didy araka ny tokony izy aradrariny sy ny marina zay nataoko hoe zay koa mahatonga tika tokony tsy dia pessimiste loatra fa le toe-panahy le mitatana le rafim-panjakana zany ny zava-dehibe hoe raha olona mba responsable ka tsy miditra lalina amin'le dossier an'olona dia tokony mandeha fa iny moa tsy azo anaovanao réforme législative ny toe-panahy nanaovanao réforme déontologique fa le olona mbola misy olo-pirenena ave mino fa mbola misy afaka mijery zao zany nanaovana an'ity ona Andriamatoa Artsolavy Rakotoson mety ho azo heverina ve ny eto amintsika zany hoe ny mpitsara mitantana toeram-pitsarana anankiray dia fidina tahaka ny misy any amin'ny firenena sasany io zany no any amin'ny firenena sasany na ny tena marina ny procureur matetika no fidina zany hoe le olona manenjika le eloka zany dia ny vahoaka zany anisy amin'ny safidy hoe ty eliko ty mety amiko kokoa na ty eliko ty mety amiko kokoa ny problème an'izay mety lasa démagogie le fitsarana
zany hoe ohatra zany zao hoe nosy be dia lasa zany ny élection na procureur ohatra dia miteny anankiroa tena tsy amelako mihitsy zay olona rehetra manao an'izao manao an'izao dia enjehany be fahatany le olona auteur na mba misy an'le réélection mahatsara an'le élection nefany akaikikaiky koa amin'ny vahoaka zany le fitsarana na fampanohavana zany raha tena dinihana akaiky fa misy lafiratsy lafy tsara andaola ny système antsika moa zany système francophone carrière zany hoe amena stabilité de carrière zany le olona dia professionnel le mpitsara dia mihevitra zany ny fanjakana malagasy hoe tsara koa ny traitement les dossiers fa misy pour et contre zany les réformes. Ny resaka ny tontolon'ny fitsarantsika to hoe anisany mety mahatonga reny fihetsiky ny olo reny fa ankoatran'izay le resaka hoe tsy fahatokisana ny fitsarana zay raha ny fahitanao azy eo amin'ny resaka politika indray no hitondrako azy hoe inona no mety mahatonga le karazana ny tenentsika teo hoe sarom-bilany mipoaka mihitsy hoe fa misy lonolony sy karazana atezerana avy any amin'le olona dia nipoaka sa eo ihany koa le hoe te-aka an'le aka amin'izay ny fahefana no karazana ohatra hoe nofikirin'olona tsy voafidina andritra ny taona maromaro mety misy an'izay koa ve any amin'ireo le mponina ireo complexe raha tena mano zany tena fototry le tension amin'izao fotoana izao dia ny fahantrana satria zany efa tsy fantatra tsao chiffre fa sy 10% sasany 20% ny olona zany no azoazany hoe tsy manakohanana sahirana amin'le fiainana andavanandro dia reny le fahasarana isanandro reny zany miteraka le asosorana sy atezerina sy akristinana dia rehefa aveo koa araka lazainao tao lié zany hoe misy fiantraikany ihany le fanjakana tsy voafidy ny antony manko zany le fanjakana voafidy zany manana légitimité zany hoe afaka miteny hoe mahandrasa aloha nareo satria fantatrareo tsara araka lazaintsika tamin'ny ary zay ny ilaina ny fifidianana sy ny campagne électorale hoe araka lazaika anareo sarotra ty resaka ty mila fotoana kely tsika anarenana an'le satria zao ny zavatra miseho ao anatin'ny fanjakana malagasy io ka raha ohatra ianao zany tsy voafidy dia matetika zany miaro ny toeranao no atondraranao satria tsy eken'ny vahoaka zany le fahefanao dia na ianao manampy tamin'ny be loatra dia amena daholo zay azo amena an'le olona dimbaza asany tsy haiko intsony na ianao mampiasa hery tazominao mibasy zany le vahoaka mba tsy hetsika ka fara misy fetrany ny mandindisy nama misy fetrany mitifitra misy fetrany dia mipoaka le vahoaka mety efa tonga mikaiky an'izay fetrany zay ve tsika amin'izao fotoana izao arakaraky ny candidat ihany io raha ohatra ka tsisy alabato sy zavatra oatra zany dia mety afaka mifon'le vahoaka zany le atezerana fa raha ohatra ka misy mipelipelika manao alabato na manao zavatra oatra zany dia enjerany le atezerana zay efa miandrona io zany arakaraka le toe-panan'le candidat hoe anaiky ve zareo zay mandresy eo sa hoe hitady zavatra fa raha misy andrangitra tokoa fotsiny moa na hoe anakorotana domy fotsiny rehefa vita eo ny fividianana andeha ataontsika iraritsika hoe tsisy alabato fa dia misy tena hoe tsy fazakana resy mitady an'izay korotana le tension zay ny tediaviny arany ahoana fomba fahana ifehezana an'izay raha ny olona itsika ihany ndraindray tena mora rebirebena ary tena hoe mora torona voana mihitsy tsika malagasy aloha ny zava-misy akehitriny sarotra zany no manakorotana vahoaka rehefa avy mifitika ny olona tiany niakatra tao satria arovan'le fanjakana zay zany le démocratie sy le hoe matetika ny olona rehefa le autorité tiany ao dia arovany manao andro-masom-pokon'olo izy betabe zany le mesure de protection na le olona milahatra an-dalabe no siahana zavatra oatra zany ny risque dia hoe olona tsy tiany no lazaina fa tiany raha lazaina fa lany dia zay no vao misy hoe mety misy amena zany le fanjakana satria voatery miaro olona tsy tiany vahoaka nefa le vahoaka efa tonga zany zao teritra sy misy lonolony araka lazaintsika teo fa amireto candidat be dia be reto fendry madoary tsy lavy rakontson raha ohatra mantsy candidat 10 ohatra ny eo dia azo mety mafatapatatra ny rehetra hoe iriny tena tiany olona fa amireto 3 mety zara raha misy mahazo 10 no tafakatra fiodenina faharoana ohatra zany azo tarafina ave hoe tena ity marina ny tiany vahoaka za moa manoana candidat dia mino fa ny candidat toananay na docteur Robinson zany mety mihoatra n'izany 10% zany reo moa zany ny avaty aminay atsika zany hoe mpanohitra zany
fa mino fa misongadina ihany hitahita ihany zany izy eo amin'ny quantité 10 eny eo no tena na manana moyen diso tafahoatra na tian'ny olona zany am'le izy dia za manokana mino fa na nga docteur Robinson zany hitahita mety deuxième tour dia mino koa fa général zay toanako général Kiratsimba Valvony koa manana nanjara manokana zany hoe mo resaka politique efa noresanao kely teo ihany misy olona mpanao politika manizingizina mihitsy fa tsy tokony atao ty fifidianana ty efa natsidika atao ihany hoe inona ny mahazava-dehibe an'le fifidianana ny mahatonga ny olona sasana miteny hoe tsy tokony atao ty fifidianana ty eo foana le resaka hoe miteraka korontana zay le eritreritry le olona ataontsika anaty farangisosiny zay hoe faminaniny reo le antokon'olona hoe amin'ny resaka korontana reo hoe ankoatran'le resaka alabato mety isy misy marina ihany le tenen'le olona matahotra ny resaka fifidianana io ny antony dia zao misy resy dia misy mandresy zay zany ny probleman'ny fifidianana ka ny tena olana zany dia hoe eken'ny olona resy ve ny valim-pifidianana dia ny tena problema amin'izao fiainantsika zao zany dia ny olona resy eo be da be le tombontsoa mety voakasika zay zany mahatonga ny olona reny miteny alefaso ny apaisement sy ny fanarahana alohan'ny fifidianana ka hoe hiaro an'ireo tombontsoa mety hovery reo amin'ny fomba hafa ve reo olona reo sa anaiky be amin'izao eny ary fa resy zahay dia tsy maninona fa raha izy daholo zay nangonina hatramin'izay any le mahatonga le olona sasany misy fahendrena miteny hoe mety olana be le fifidianana ka io koa arakaraka le olona lany eo hoe inona zany no fipetra raisiny miampy an'ireo zay sanatriana no zavatra tsy nety nandritran'izay transition zay inona no mesure raisina inona ny traitenan'zareo any mety tsy maintsy jerena akaiky raha tena nisy tamin'ireo mpitondra teo ndo anatin'ny tezamita moa zany resantsika zany hoe ozy ianao hoe mila apaisement mila antoka kely ve zany izy ireo tsy hoenjehana raha sanatry olany eo na hitantsika fa maromaro ireo candidat zay sady ministre kehitriny ministre théolo zay sady candidat kehitriny zay tsy olany daholo moa izy ireo teny ilaina tokoa ve zany amezana antoka an'izy ireo hoe tsy hoenjehana rehefa raha sanatry tsy lany eo fa dia mandeha ho azy fotsiny na nety na tsy nety na nisy zavatra mety hoe zavatra malotoloto na mifangitro azy na nitra ny tetezana problème be mihitsy io satria io matetika no mitranga aorinan'ireny le changement de régime reny ny hoe tsy saziana olana be satria le olona tsy nanao ratsy zany ohatrany hoe tsinitsinina ao anatin'le système fa hoe mety misy ve sazy hafa noho ny fonja sy tsy hafa anaovana hoe récupération ny zavatra nangalarina na amende pénale na travaux d'intérêt général Berlusconi zao araka ny antsika zany raha ny italiana dia manao travaux d'intérêt général mety ihany angamba mali satria amin'ny lafiny indray zany le manenjika olo maventy manakorotana firenena zay koa zany no tsy maintsy efa toe-tsaina tokony hoe sorony atao amintsika ve zay ndray matoaritra lavrakotso zay mantsy le hoe tsy matomanota impunité dia toy foana dia misy famitsorakeloko andray dia fampiavana-pirenena reo foana mihodikotina ao anatin'ny firy-taona fandimana azoko tsara le alahelin'ny olona fa ny anjaran'ny tompona ndraika dia mijery hoe raha tia ny safidy ka mipoaka le firenena na misy coup d'état vaovao na misy zavatra vaovao inona ny ratsy kokoa dia inona ny tsara kokoa zay zany ny fahorian'ny tompona ndraikitra mandanjalanja n'le tsy nihita amin'ny masony ihany fa ny apitso ny rafaka apitso raha ohatra ka hoe azo saziana le olona ka tsisy resaka coup d'état na lutte main armée na zavatra ohatr'izany dia azo saziana izy zany fa raha ohatra hitan'ny tompona ndraikitra hoe problème be le izy ho an'ny vahoaka dia mandray andraikitra ny tompona ndraikitra natezitra ary ny olona zany any zany le débat fa tsy azo atao tonga dia hoe lemako anyty dia bon dia rehefa aveo nefa mipoaka le firenena misy grève générale ndray misy andian'olona tsy faly dia tiahoana ny fiainan'le olona zay matoky anao am'le fandraisana andraikitra any zany le débat ka mavesatra le izy fa io arakaraka le circonstance hitantsika io sady tsy voateritsika koa moa nanao an'le izy teny ianao teo amin'le resaka le hoe manenjika olo maventy mety manahirana inona indray no eritreritra andre matoa aritsy lavrakotso amin'ny resaka fametrahana fitsarana manokana indrindraindrindra hitsarana ireny ataontsika hoe olo maventy ireny satria ny haute cour de justice ohatra efa ela be no heverina apetraka izany inona tsy mahatonga azy io hijoro foana hatramin'izao
ny haute cour de justice mazava ho azy fa atahoran'ny mpitondra satria zany izy fitsarany tsara anazy nefa ny amin'ny lafo indray atsony ale matahotra haute cour de justice tsara ny fitsarana ordinaire ihany le mpitondra rehefa avy eo ny haute cour de justice zany ny hevitra ao ambatin'ny haute cour de justice dia hoe ao anatin'le fitsarana misy olona mahay raharaham-panjakana ka afaka mandanjalanja hoe atraizany diso atraizany marina ohatra zany ohatra hoe fitazomana lapam-panjakana anankiray ka voatery nytifotra ohatra zany dia mahatsara ny haute cour de justice dia misy professionnel zany hoe député na olo-mpanjakana afaka malala hoe atreto kosa ianao ngamany mbola azonao tazomina ihany le vahoaka fa atreto kosa ngamana tsisy hevitra tsony zay zany ny hevitra le haute cour de justice. Ny problème ny haute cour de justice dia araky ny fantatsika hoa Madagascar spécifique ka tsy maintsy jerena foana le cas dia ny Madagascar tany manonga-mpanjakana ka eritrereto io haute cour de justice indray no aningana rapitso ka misy konikonina dia lasa empêchement na traduction fitsarana zavatra ohatr'izany dia forme na coup d'état le haute cour de justice ka sadasada ihany ny hevitro zany amin'ny haute cour de justice satria hafa Madagascar zany tsy maintsy jerentsika ny atsika zay manonga-mpanjakana rehefa manonga tsy tiany vahoaka le floa dia matetika zany misy tetika foana io dia ampiasaina lalàna velona dia asorona le olona dia bon ohatrohatr'izay le izy ohatra zao ny empêchement zany zao hitantsika zao fa tsisy tsony ny empêchement anatin'ny lalam-panorenana satria efa voindray mandeha zany ny filoham-pirenena dia lesona ho an'ny tantara politika Madagascar reny hoe manahirana be dia io koa ny débat amin'ny haute cour de justice hoe ahoana nefa ny amin'ny lafo indray zany le mitsara filoham-pirenena amina cour criminelle manimba ny asan'le filoham-pirenena fa le débat zay zany tsy maintsy atao dia atao am-piralahiana sy amin'ny fomadio hoe inona zany fanapahan-kevitra fa rehefa misy resaka hafahafa hoe ampiasaino anonganam-panjakana na ampiasaino hitsarana rakoto na arabe na ampiasaino mba tsy hitsarana anahako dia tsy mandeha le raharam-pirenena tsy mandeha mihitsy nefa zao zay débat zay adihevitra zay amin'izao fifidianana atsika zao zay zany eny zay moa zany ohatrany hoe tsara le fanontaniana zay ny tokony misy reny zany ho avy Madagascar rapitso rafakapitso ka tsara resorana robo zany nanokatra an'izao sehatra zao fa reny zany hitako hoe tokony resahana dia n'izao fa tsy hoe opernasa vao manonao séminaire eny série fa resahana masom-bahoaka dia samy tenin'ny heviny dia vita eo rehefa avy eo ny fanapahan-kevitra. Anisan'ny adihevitra tokony honosokafana moa zany na ny resaka haute cour de justice ny maromaro hoe raha antsika mahita nefa ny fampielezan-kevitra amin'izao fotoana izao ohatrany tsy dia tena eny amin'ny adihevitra loatra no mandeha fa ahoana ny fahitan'Andriamatoa Artsolava Rakotosan zay herinandro sisa dia andeha hifidy ny vahoaka malagasy ny fandehan'ny adihevitra mandritra an'ity fampielezan-kevitra ity. Raha mijery koa zany le élection ty nifokony io vote sanction zany hoe le vahoaka zany hifidy mba anasazina sanatria le fomba fiteny anasazina zay mpitondra teo aloha vote sanction any ka tsy mihentsony ny olona zany zay foto-kevitra debe fa dia hoe ahoana nanasorana andrakotona nanasorana andrabe zany zay zany tena hitako amin'ny tendance générale l'élection zany hoe manasazy na manohana zany an'le olona tonga teo fa ny tena tendance générale dia vote sanction zay mahatonga lisy dia misy débat loatra satria fantatry ny olona zany inona ny tiana atao dia ny hoe any ana aloha dia saziko zay olona nitatana teo satria noho ny fahantrana azo azy sy ny sisa lafiratsy indray dia raha lazaintsika teo hoe une fois sanctionné zany le mpitondra teo aloha le mpitondra vaovao izaka n'le fahoriana teo aloha ihany ka zay zavatra zay zany no ohatrany hoe lesoko tamin'ity fifidianana ity hoe inona akoatra n'le fanasaziana ny ino moa fo mitepo zay mpitondra tsy tianao inona nefa zany ny fiarahamonina rapitso zay heverinao na tokony antaninao amin'le candidat hoe hoentiny zany anatsarana le firenena. Amafisinao zany hoe ny olona zany zao ny mpifidy zany zao efa manana ny zeriterina fa dia misy fetery misy mpanakanto malaza eny amin'ny polizioma dia tonga eny izy. Ny tiako tenena zany hoe enao manamafy fa tena tsy hevitra zao no fidin'ny olona fa tena hoe mitsanganan'olona arak'izay tenenao zay koa io ihany koa le vote sanction. Le izy tsy hoe tsangan'olona no monina fa fanasaziana mihitsy zany le zavatra nanjogana azy nandritra ny efataona sy ny sisa sy ny sisa zay moa tendance hitako hoe amin'ny rehefa mijery an'le débat na mihaino amin'ny radio na mijery amin'ny télévision ny akabeazan'ny olona dia isanctionné zany le mpitondra zay heveriny fa nampitsaly azy na nampahantra azy na tsy fantatra inona fomba fa raha sanctionné moa le mpitondra teo aloha dia izy mieritreritra fa tena isy paradisa hitsenana azy indray zay le problème an'le olona lany anatina vote sanction rehefa vita le sanction dia afapo izy dia mijanona kely le atezerana dia manomboka andinika amin'izay izy le olona lany eo zay mety tsy lany noho ny heviny
fa ny lany no tsy fitiavana ny etsy-andaniny ka zay zany no defiany filoham-pirenena manaraka eo hoe izy manokana ve vita tsaratsara kokoa noho le teo aloha ary na teo aloha satria moa zany tantara mitonga e Madagasikara dia any le enjeu le filoham-pirenena rapitso. Dia ireo le olona amin'izao fotoan'izao ve zany zao ny mpifidy malagasy mba mety misy andrasana amin'izay satria tadiaviny tsinona zao ny akabeazany mety izay no teneninao izay hoe vote sanction anasazy an'le fitondrana nandritran'izay efa taona izay na ny teo alohan'izay fa hoe tsy misy zavatra hafa andrasan'ny mpifidy mihitsy ve amin'izay filoha manaraka eo sa mety misy ihany dia fantatry le mpifidy ve izay? Fatapatany amin'ny ankapobeny raha ny fijeriko azy hoe miverina ny asa, miverina ny fahasalamana, amboarina ny lalana, resaka nostalgie zany nibetsaka hoe tokony miverina ny teo aloha, tokony miverina ny foto-drafitr'asa, tokony miverina zao, miverina zao. Fa le atsipiriany zany mbola tsy fantatra tsara hoe ahoana le izy fa indrindra io zany responsabilité atsika zany ny intellectuel sy tokony andraikitra sy mpanao politika dia tsy nazavaintsika hoe inona moa no natonga le fitondrana taloha an'ity fitondrana ity tsy tiany vahoaka tamin'ny fotoan'androny na dia foto-drafitr'asa na dia nisy ny bailleur de fonds na dia nisy ny azo lazaina fa arkarena vahoben'ny tompo any zany le débat zay tsy nisy tamin'ity fotoana ity. Ny antony moa zany dia zareo nanongana moa zany dia niteny ratsy reo no ny maha-olombelona azy ratsy tanteraka hatramin'izay dia zay moa zany le fanaovana politika fa ny tokony nisy koa zany amin'ny lafiny iray dia hoe le mécanisme politika zay nazahoana arkarena vahobe fito isan-jato valo isan-jato ve tena nahafa-po an'le vahoaka sa tsia satria zay manko nampiongana an'le fitondrana zay niasako tamin'ny fotoan'androny le fiainana andavanandro an'le vahoaka zany tsy voatsabo indrindra fa teto Antananarivo dia ren'le phénomène tamin'ny élection municipale reny zay nefara tamin'le conflit natonga le crise politique sy coup d'état tamin'ny fotoan'androny dia io débat io everiko fa tokony misy ihany zany le izy raha dinihana raha ny tena marina nisy ihany le izy zany hoe ohatra zany zao ny maramila zany zao tena tsira be nisy an'le dialogue de défense zay nanomboka ny resaka ihany ny asan'ny maramila amin'ny civil tary amin'ny CCAC koa zany IFM amin'izao fotoan'izao nisy analyse fa tsy publique sady tsy nitambana zany le analyse. Resaka an'izay miaramila izay tokoa ianao Andriamantoa Artsalavy Rakotoson fa nisany eo ny fitsarana fa nisany olana ray lehibe ihany koa ankehitriny fametrahana an'izany hoe tena folo alin-dahy hipetraka hoe ho mpiaro ny tanindrazana tena tsy zao moa izy tena hoe raha mijery sy manao jeritodika ny zava-nisy ny atao anatin'ny efa taona monja ary dia lasa hoe politisé ny folo alin-dahy ahoana ny fomba mbola azo antenaina ve aloha zany hoe folo alin-dahy tena hanao ny asany sy ny andraikiny efa napetraka taminy hatramin'izay zany araka lazaiko teo efa nisy ihany début de débat nataon'ny folo alin-dahy zany tany amin'ny école militaire tany amin'ny académie militaire Natsirabe nataon'ny hoe dialogue de défense dia ny zavatra nivoaka tao zany dia ny hoe rehefa mikorotana le fiarahamonina rehefa ohatra zany hoe misy mpitondra zany zay tsy eken'ny vahoaka ntsony dia manomboka mifamono le vahoaka dia manao intervention ny maramila zany dia eo izy no lasa miditra rina miditra tsia zany hoe ny fototra le izy aloha zany tsy akory hoe miaro ny tafika fa fantatra koa zareo zany fa ny fampiasana an'le herisetra zany rehetra diso tafa ohatra fa ny fond le izy rehefa mikorotana le fiarahamonina civil dia manao intervention zany ny tafika raha zany lasa Somalie le firenena zany lasa mifamono ny samy malagasy zay zany le fond le izy zany hoe stabilité amin'ny fanjakana zany mahatonga maramila miditra na tsy miditra ary zay nefany araka lazainao tao hoe tokony fantatry ny maramila fa arakaraka ny légitimité an'le mpitondra indrindra zany amin'ity fifidianana ity manana andraikitra lehibe zareo mba olona tena tiany vahoaka zany no mitondra le firenena fa raha olona mangala batso tokony tsy toanana na tokony ampitandremana zany zareo tandremo ny antony dia izy ihany ny maramila sy ny tafika sy ny gendarmerie ihany ny tazona an'io rehefa aveo raha ho iaro tsangan'olona ianao zay olona tsy lany ny vahoaka dia miverina ihany le phénomène tamin'ny transition hoe voatery gaz lacrymogène nitazomana an'le izy fa raha autorité civile tia ny vahoaka no mitondra eo dia anjaran'le autorité civile no mitatana an'le vahoaka mandritra amin'ny fotoana manabateritra amin'ny vahoaka indray hoe afaka efa taona 10 taona iny moa zavatra hafa fa raha dia ny voalohany dia olona tsy tia ny vahoaka nangala-patso anatria no mitonga eo dia miomana zany ny tafika tazona anao tena ohatrany maily be mihitsy ianao amin'ny ala-bato Andriamantoa Artsalavy Rakotoson inona ny tena mahatonga anao tena ohatrany raha miteny ohatrany hoe traumatisé anao sa ohatrany tsy fantatra hoe efa misy zavatra efa tena tsinjo ve manodidina azy hoe tsy hoe tsinjo fa ny analyse zany le firenena zany firenena mahanitra dia io tsy anakarena rapitso ravaka pitso
fa mahantra dia mila fotoana zany Madagasikara zay vao tonga amin'le faritra hoe manomboka afa-po le vahoaka mandritra n'izay fotoana zay zany a tsy maintsy atao zay ahafahan'ny vahoaka mahandry tantana ka ny filotiny ihany afaka miteny aminy hoe oka aloha reto fa mbola misy problème antsika mbola iny zany no enony fa raha tsy tiany ianao no lazain'ny fanangalatra sy ny namany zay mahatonga na miteny hoe le alabato ny danger absolu satria le filo nangalabato vao tery manao kobakambava manampy tamby mame vola amin'ny tsy antony na mamono ambony ve nefa le risque amin'ny risque mety mbola isy-alabato amin'ity le fividiana ataontsika ty ny risque hitako zany a dia amin'ireo olona zay mety ho very tombontsoa zay mety aro ny tombontsoany amin'ny fomba tsisy fetra zay zany ny risque hitako fa iny moa anjaran'ny sénita sy ny observateur zany manao ny aditiny zay ndrekeny mba ahafahantsika manana bilan sy résultat réel hoe mandainga sa marina le doléance na plainte ataon'ireo any amin'ny CES ohatra nisy fehezan-teny kely no tenen'ny Andriamatoa Artsolava Rakotoson tany teny hoe tazomina eo mandra-patezitra n'le olona indray afaka efatra na 10 taona fa tsy maintsy ho tezitra ve le malagasy afaka efatra sa 10 taona sa mety misy fomba ihany ahafahana hoe le fahatezerana oak'izay le cas-ny Madagasikara zany cas-na firenena nanomboka tamin'ny 71 tany tsika koko tsy hoe ny nahanitra fa nijanona amin'le fahantrana nisy hatramin'izay foana zany hoe tsy mivoatra zany Madagasikara na tena marina ary anisan'le firenena valo zany tsika anisan'izay cas zay hoe tsy mivoatra mihitsy dia ny zavatra mitranga aty amintsika leo an'izay fahantrana zay ny olona no ny fanatotoloana fiainana tedavino tsara kokoa etc fa le fahantrana zany dia io foana hatramin'ny andro dadabe sy ny bebe atsika sy ny raitsika sy ny namana io foana nge le fahantrana nisy teto fa tsy tatin'ny olona tsony dia zay etaeta ny voatra zay zany a no menjady amin'le filoham-pirenena hoe ahoana ny ahafahako manateraka an'izay nefa zay taolana be ny antony ohatra ny fampianarana ianao nge tsy afaka mitombo ny karamanao na ny vola miditra aminao raha ohatra ka mal éduqué anao na mal instruit satria ny poste azahoana vola zany dia poste professionnel zay hainao le asa zay mampidi-bola amin'le orinasa anao ohatra fotsiny ka mila fotoana zay no mahatonga le izy hoe le filoham-pirenena zany mila fotoana ka ny fanafotony dia tsy misy représenté afaka 10 taona raha ny rythme ny malagasy zany raha azoko tsara 7 taona 10 taona eo le olona dia efa tofoko an'ray dia mitady olom-baovao zay azarentsika ritran'izay efa taona zay mila olom-baovao satria leo an'le ka sarotra anie zao raha ny ainantsika raha atao hoe ny fitotonga ny fiainany malagasy amin'ny ankapobeny sy ny fiainam-pirenena atao anatin'izay efa taona izay fotsiny ohatra atao ahoana ny ampanantena zavatra ny vahoaka ao anatina mandaha anankiray ho an'ny filoham-pirenena eo raha atao ohatrany hoe fanarenana ny toekarena amin'ny ankapobeny ohatra hoe resaka vérité de prix amina vokatra samy hafa fotsiny ohatra na eo amin'ny resaka fanatsarana ny fampianarana fotsiny arany mety hoe tsy ho vita ao anatin'ny 10 taona daholo zay ny nanaovako an'le référendum constitutionnel satria intéressant be zany le hoe le constitution nijerena dia ny proposition ko tamin'izany zany ny hevitra natolotry ny olona dia ny hoe ataontsika 7 taona indray mandeha ny filoham-pirenena 7 taona hatria amin'ny 10 taona eo zany ny programme nasa vao vita reny tetika asa amin'ny baio reny 2 taona fifidianana dia vita ny 10 taona zany dia variana indray le vahoaka mandritra ny 2 taona amin'le fifidianana sy ole sy ny tsy fantatra io dia misy filovaovao indray miakatra eo 7 taona indray mandeha zany hoe misy any zany le solution zay ary zay koa moa no rythme malagasy 7 taona eo izy mitatana le olona fa rehefa avy eo izy mitady olom-baovao dia institutionnalisena zany zay rythme social zay ataontsika rythme politique zay zany solution ohatran'ireny zany tsara raha ohatra ny resana tamin'ity fampelezan-kevitra ity hoe reny zany hitako hoe mety mahatsara le stabilité any Madagasikara zany fa tsy hoe isaka 7 taona dia dorona daholo sy azo dorona dia rehefa avy eo ndray samy mitomany hitako zay tsy midorana zay zany le zavatra ankoatr'izay inona no heverin'Andriamatoa Artsolava Rakotoson fa tokony ho lara-pahamehana entin'izay filoha ho voafidy manaraka eo ny fandriam-pahalemana zany zao no hitako hoe satria zany zao amin'izao fotoana zao miaraka amin'ny basy mihitsy ny olona mitanetran'olona dia io basy miparitaka io ny défaillance ny système judiciaire sy policiaire resantsika teo io zany lara-pahamehana satria tsy tatin'ny olona tsony zany le izy ny any atsimo moa zany raha jerena nge dia efa misy disparition ny fanjakana mihitsy zany manomboka tsy hita tsony le fanjakana zany satria ny district tsy mahazaka an'le faritra tsony vao tery tafika avy aty Antananarivo na alefa-tany nanao an'le opération tandroka le fandriam-pahalemana zany no hitako hoe lara-pahamehana voalohany ka anatin'io zany dia ny hoe araka lazaintsika teo hoe fanatona ny fanjakana sy ny vahoaka zany satria matetika zany ny vahoaka ihany anie no tena amin'ny fanjakana hoe mitafika sy ny polisy ny rehetrarehetra hoe ato le malasina ohatrohatr'izany
fa matoa tsisy tsy voatazona ntsony izy dia le fiarahamonina tsy matoky an'le fanjakana ntsony ny fanjakana tsy manana moyen hidinana matetika fa io zany hitako hoe lahara-pamena voalohany amin'izy mety mbola ho zakatsika veny zay mety fipetrapetraky ny mpamatsy vola iraisam-pirenena hoe tsika moa zany raha zava-misy aloha zany dia tsy maintsy mbola hiverina ny mpamatsy vola nentim-paharazana tsika nefa fatatsika taorianan'ireny crise sy ny fiverenana miaraka amin'ireo bahireo zay tsy maintsy misy foana le fepetra zay mafimafy ihany enjakenjana ihany ho zakan'ny malagasy fe zay raha verina ny atao hoe le ordre constitutionnel zakan'ny malagasy raha ohatra ka ny omantsika izy nge les bailleurs de fonds zany efa misy remise en cause zany satria échec zany le période fond vola be la Madagascar échec en partie zany fa ataontsika hoe échec le izy fa tsika tsy vonona le dialogue ny zavatra angatandra reo voalohany le bonne gouvernance ty dikan'izany ve hoe amafisina ve ny sazy sa misy fomba vaovao hitazomana le kolikoly any zany zao débat tsy maintsy misy raha ohatsika ka miankidoha amin'ny vahiny dia les méthodes habituelles araka lazainao nentim-paharazana reny ihany nentina ty rehefa hitantsika izy fa tsy voatery mandeha zany hoe bianco fanenjehana fanasazina zay mapoka amin'ny firenena satria lazaina fa hoe fanjakana masika le malagasy ny sarotra amin'ny lafiny ray izy hoe sazio fa raha sazinao mafy loatra aloha la malahelo izy any zany le toe-panany le olona izy koa za te mijaly be aiza ve dia atao an'izany izy ty indrindra fa raha ohatra hoe mpanao politika ny tratra manao kolikoly politique io fa tsisy an'izany fa izy zany zavatra mpanoatra dia natao an'izao zay débat zay ilayntsika amin'ny bailleur hoe inona ny hevitsika momba n'le firenena malagasy izy vonona ny haino rehefa avy eo misy débat fa izy koa dia mihainantsika dia keny daholo fa tsika tsy vonona amin'izay raha fijeriko an'le zavatra amin'izio zany dia niaraka lazay atao ny risque zany dia ny programme no ataony dia manaiky tsika dia ameny 6 mois isaky ny 6 mois moa rarao moa décaissement dia ameny 6 mois kely tsika dia tafiditra anatin'le vovo dia iny dia tsy zavatra mivoatra inona ny tena andrasana amin'ny olo-pirenena raha izay nitenenao zay hoe mizatra tsy mahavonona antsika malagasy mihitsy inona zany le andrasana amin'le olo-pirenena mba ho vonona amina zavatra oatra zany fa tsy anatena foana hoe ny ako manokana zany dia hoe inona ny ao anatin'ny sotoavina malagasy no mety fanalahidy amoahana le fahantrana inona ao anatin'ny sotoavitsika ny fomba fijerintsika ny fomba tanitsika misy valeur zany na fomba fanao zay matafavoakatsika amin'le fantratra nandramana daholy bailleur de fonds socialisme tsy fantatry ny démocratie inona ary zany ny lakleva ty amintsika ohatra zany zao fampianarana nge zany zao raha ohatra ka le hoe le mitaiza aty amintsika misy zay sotoavina mitaiza jeune diplômé ohatra zany zao dia tsara koa ny perspective d'emploi les jeunes diplômés tsy zao hoe diplôme baoritra dia rehefa avy eo mandeha amin'izay aleny ihany le ankizy dia tsy mahazo asa sy mitsiposiposy zay sotoavina ao anatintsika zay zany no hoe trandrahana hoe izy amin'ireo no azo ampiasaina ahafahana manao mamoaka le stagnation anatina fahantrana zay misy amintsika zao zay 9 taona zany zay no 10 taona no tao anatintsika any le débat de fond zay tokony jeren'ny olo-pirenena zany eo amin'izay indrindra hoe débat de fond satria ny ohatrany matetika tsina ny olo-pirenena eto amintsika tsy dia tena miditra amin'izay le resaka débat zay fa any amin'ny resaka fo foana no mitondra le izy dia matetika ny any amin'ny mpitondra foana no omena tsiny isaky ny misy zavatra mitranga fa le hoe inona le tena karazana ataontsika hoe remise en cause n'le olo-pirenena na zavatra mazava mihitsy hoe tokony ataon'ny olo-pirenena amin'ny lafiny ray zany tsy mametsintsika satria misy amehana le olona anatin'le fahantrana tsy tatontsony dia mila vaolana aingana diaingana izy ka tsy menao anao izy rehefa lazaina fa intellectuel ianao dia tsy inontsiny rehefa lava loatra le fanazavana fa na dia zany zany tokony misy apahany olo-pirenena zany mba vonona ihany hiditra lalina kokoa satria nge tsy nety omaly ataontsika rapitso dia anatintsika hoe ety le izy tsy nety izy hatramin'izay tany dia tsy mety kosa rapitso fa tsisy zavatra hoe miracle fa zay olona mba matato soka zany tokony mijery ihany hoe inona zany akoatrin'le amehana zay tsy fanomezantsiny inona vaolana vaolana satria samy responsable misy ve nefa le matato soka eto amintsika eny mevitsy moa zany fa eny ane mbola izy sy zay tokony iverena kely fotsiny faraparany amin'le resaka le hoe ozy ianao dia hoe malagasy moa sarotra hoe tsy hita sasina mafy izy malahelo so dia tsy sasina mihitsy sasina moa manahirana raha jerentsika fotsiny amin'ny atao hoe toetra misy ohatra hoe toetry ny olona eto Antananarivo renivohitra fotsiny so dia mba tsara ihany ametrana an'le fanjakana tsy
tokony teby fihetsehpo tsy misy fihetseham-potsony fa ohatrany hoe misy hoe jadona hafa kely zany apetraka so dia mba zay sisa ny ilaina satria raha fahatsiarovatena ny olona araka ny tenanao teo variana fitadiavana izy tokony tsy ilaina ntsony zany fa rehefa apetraka dia atao iny zavatra mahatsara sina dia vo izy makany ambojatovo lasa place de la démocratie raha enjana loatra zavatra dia aza efa dictature ianao misy marimaritra nefa ny tsy ho hitantsika mihitsy misy ihany anatin'le sotoavintsika le transaction le fanaraka nalafiny pénal ary hoe efa mifanaraka ve nareo reny zany trandrahany efa mifanaraka ve lo nareo rotota efa mifandefitra ve lo misy ihany zany zavatra tsara zay tokony tsy akory rehefa frantsay na américaine dia tsara fa le atsika koa misy tsara dia hoe amania tsy institution alakazay to fito taona zany ire mandeha dia zay resaka transaction sy an'izay hoe na dia voasasy takininina ary rehefa mifanaraka ny rotota ny fianakaviana matetika dia eken'ny fitsarana ihany le izy zavatra ohatran'ireny zany mety hoe révolution institutionnelle jerena tsika ve ohatra ifanaraka hoe iny ara fa aloha andeha ny amin'ny arabe any ny sarety raha raisitsika amin'izay fotsiny ohatra ny zava-misy tena hoe iainana tena teratera nefa raha ho asiana mafatra re dia ny majinika foana ve ny enjehana dia sao dia atahorana indray zareo ivotra mpitondra mihitsy ny matahotra an'izay nefa hoe sao dia mitrotro eo reo le izy koa za ohatra ka hoe teneninao le olona hoe zao mahatonga anao tsy afaka mandeha amin'ny arabe ka menao solution hafa izy dia ok fa raha tonga dia fafarananao maina amin'izao izy dia raha zany ianao tifiry koa dia milaza aminao fa makany ambojatovo izy manao démocratie fa le izy zany jerena hoe amenao solution fa rehefa tsy ekeny koa sy ny solution iny dia manasazy ianao eken'ny olona ihany zay toe-panahy zay zany hoe kenao ge efa nyteneniny fa tenenina olo aza mandeha amin'ny saretinao io mbola mandeha ianao kinona ntsony madinika anao zay zany le zay fomba zay zany no everiko hoe tokony trandrahana mba hitazomana an'izy ity ya misaotra anao andriamatoa Artsilava Rakotoson nitondra an'izay hevitra sy fanazavan'izay ho an'ny mpijery ny fandaharana salangalanga misaotra ihany koa ny Rina Rasoava niarana n'olotra sy nanentana ny fandaharana androany niaraka tamiko misaotra anareo ary makasitraka anareo mpijery ny aino sy ny jery anay tamin'ity fandaharana manaraka ity mame fotoana anareo indray amin'ny fotoana manaraka mandra-piaona tompoko